Resaka fanatanjahantena kosa isika izany ny baolina lavalava mialohan'ny azon'ny ekipam-pirenena makidy Madagasikara amin'ny Zambia dia izy izany ny fiaonana anisan'ny fiaonana niarahana tamin'ny ekipan'ny kommune Antananarivo renivohitra fiaonana ara-piralahiana izy io ny atoandro teo no nitanterahana ny makidy Madagasikara moa izany izay hiatrika ny kanina groupe B tanterahana any Zambiany ny fanazavana tsara ho fantatra ihany koa anatin'ity baolina lavalava ity dia mpilalao roapolo avy eto an-toerana miampy mpilalao dimy mila ravinahitra any ampitan-dranomasina no mandrafitra ny ekipam-pirenena hiatrika izany lalao izany. Fonina ny makidy Madagasikara hiatrika ny kanina groupe B izay atao any Zambia manomboka ny 12 Julay izao ka hatramin'ny 15 Julay. Mpilalao 5 roapolo miampy mpanazatra roa ary ny filolefitry ny federasion andriamatoa solofison bien aime no hitarika ny delegasiona mandrafitra any makidy Madagasikara ho any Zambia. Mpilalao misa 5 rahalahy mila ravinahitra any Frantsa no manatevina ny maki amin'n'ity fiaonana ity. Raha tsika mahita zany zao filalao andralahy fa afaka miaraka tsara le expatrie sy ny ekipa eto toerana zany joerantsika eto toerana zany, ary izay mihitsy no nasiana ny matcha test androany zany a mba hafahana mampiaraka tsara n'ilay mpilalao zany a mba pista andemma eny ambony kianja na ara teknika io a na mpilalao iraisanazy zany. Ary ny manarak'izay koa moa dia raha mijerytsika zany dia mpilalao anaty avan daholy reo mpilalao avy any ivelany, zany hoe eo amin'le resaka lanja mihitsy zany tena de tavina nome mba tsy ho voatosika ohatra ny taloha reny tsony ny avantsika zany a miala any ny 22 atsika mandra-patonga any ny isy atsika. Ary zay zany a ny tena anisany a nangalana andreo a zalahy lalao a any Frantsa ireo. Io atoandro io dia niarika lalao fitsapana zay nifandona tamin'ny ERC ny makidy Madagasikara. Nandritra ity lalao ty ihany koa no nitsapany ireo mpilalao 5 rahalahy avy any Frantsa zay miaraka amin'ny mpilalao malagasy avy hatrany eto an-toerana. Nandresy ny makita amin'ity fiaonana IT saingy mbola misy ny lesoka eo amin'ny fiarovatena.